Andrew Voilu and he won FIFA Nanana Lalau Bal Tournament. Andrew won his A. And Jason is a Pianachni University Anzara etu Antanariv. It's a Nilapanikul Senes Nifanatanza Denal Kansam Tafuma Massen Nu Anatantejan and Nilalau or Natini Irnanju. Irnandro, Yan Kaonatan Taranza basketball, ni Pianatri University, na miankna na tsimiankan, am ni fanzakan, eto Tanarivo, Mandrianzara onatan lay tournoi, mi bala tournament, karakaren ni ESPM, Androan no Andro Voluani, ar is lalofona isanandro. Andro Voluani, am ni mi bala tournament, se deonatini, Irnandro, tsakiatu. Am nekapuene neti tsara taolina na malinantso taolina ekipa rehetra rehetra nananiantso koa ny ireo mpitsara ny lalao izay tena mahafe sy indrindra indrindra mahatazona tsara ilay discipline ao anatin'ny club izay ekipany université rehetra izay manao. Am nekapuene zany izay dia afa-po ary indrindra indrindra misaotra saotra an'ireo nandray anjara ny université rehetra rehetra. Ary indrindra indrindra koa misaotra an'ireo mpanohana ny oniversité satria raha nitanjona amin'ity dia hoe fiarahan'ireo mpianatry ny oniversité rehetrarehetra hiaraka anao an'ilay hoe solidarité na hoe firaisankina ary indrindra indrindra hi-inspire tsika na hoe hanome ohatra ho an'ireo ankizy izay mbola tsy ao anatin'ny sehatry ny ambaratonga ambony a mba ho rehefa vita ny bakany dia hiditra kory zareo a ao anatin'ny sehatry ny oniversité. Fampiraisana sy fampivondronana ireo tanora akoatra ny fampianarana ity lalao ara-panatanjahantena ity. Isan'andro zany hitanareo amin'ny page Facebook ilay lalao a zany hoe mivoaka calendrier ao dia misy eto any amin'ny gymnase a dia misy eto amin'ny palais a lalao valo a na sivy isan'andro a no misy dia manomboka amin'ny lakamisy ny huitième de finale a quart de finale a zoma a demi-finale sabotsy a ary ny finale amin'ny lahady a be zao. Nandritra ny fanokafana teo dia ny DEX sy ny ESPM teo amin'ny sokajy vehivavy no nanokatra ny lalao nandresy tamin'ny isa 7 no 6 ny ESPM amin'ny alady izao kosa no anatanterahana ny famaranana amin'n'ity lalao mibala tournament ity.